Mason-tsivana isafidianana finday iray ny fisian'ny fakan-tsary eo aminy. Tia maka sary i Mamy ary matetika izy no maka sary amin'ny findainy. Mandany volana za fa mijerijery any. Za aloha tsy maka sary amin'ilay mpanao mpaka sary fa téléphone foana angalako sary. Dia rehefa mahatsiaro za hoe zay tamin'ny Grand Pavois tamin'ny Petit Plage, dia za mijerijery sary, ampijereko namako hoe ty zay tary, ohatran'izay. Ity tovolahy ity indray, matetika rehefa misy fivoahana ka misy mpaka sary dia maka sary atao fahatsiarovana izy. Mahafinaritra be aty amin'ny plage, dia mahafinaritra be zany eto amoron-dranomasina. Mba souvenir anay koa zany reo vao zay mandeha mody aminay any. Tombony ihany koa ny fananana fakan-tsary, afaka maka sary maro ary mifidy tsara izay sary tiana hotazomina atao fahatsiarovana. Tia maka sary, dia rehefa maka sary ireny matetika mampanasa ve? Za tia maka sary be, dia mampanasa ohatra hoe amin'ny Kodak, Fujifilm, eny mampanasa. Ny sary rehetrarehetra izay alaina mampanasana foana sa misy mifidifidy? Misy mifidifidy satria manko raha sary zay alaina jiaby dia hitantsika le hasarotam-piainana, dia sarotra be zany. Tsy maro amin'ireto tanora ireto no mbola mampanasa ny sary izay alainy. Raha tsy sasana dia atao anaty CD dia tehirizina amin'ny ordi. Zany hoe mba fahatsiarovana raika fa sao dia mampanasa foana isaky manala sary dia mampanasa foana. Fahatsiarovana hojerena rehefa mahatsiaro, ao anaty finday, atao anaty CD, na ho an'ny tranonkalam-pifandraisana toy ny amin'ny Facebook no tena hakan'ireto tanora ireto sary ankehitriny.